miarabanao Andriamatoa manandafy rakotonirina misaotra anao vahiny eto amin'ny radio Antsiva. Misaotra ny radio Antsiva tonga mandray anay ary miarahaba ny mpiaino sy ny mpanao gazety. Ya dia iroso atsika amin'ny dindinika ifanaovana amin'ny Andriamatoa manandafy rakotonirina. Voalohany aloha Andriamatoa manandafy rakotonirina ohatrany tsy de rerefirintsony ianao tato ato, angamba ny anisany hoe izao vao mivoaka miresaka indray Andriamatoa manandafy rakotonirina, misy zava-dehibe tokoa ve eto amin'ny firenena? Tsy de eny maro angamba le tsy rere loatra tato ato fa ny fandiniana andraraha politika ny toy foana. Ohatrao tamin'izay teny amin'ny hôpital, tamin'izay teny amin'ny hôpital ireny namoaka fanambarana izay mikasika ny Ilze Parsa. Izany naparitakay tany amin'ny fanjakana, tany amin'ny mpanao politika isan-karazany sy tany misehatra isam-pirenena. Taloha ny resahana azy izay tany amin'ny décembre 2015 izay namoaka an'izany. Dia amin'ity taona ity zany miverina fa zava-dehibe ny mikasika ny sécurité. Mandrendrira anazy zao ny olona zao naponina tanan-dehibe, naponina any ambanivohitra amin'le tsy fisiany fandriam-pahalemana. Ka iverinay zava-dehibe mihitsy io alohan'ny andaminana ny resaka fahatrana, io aloha ny zava-dehibe indrindra. Ny maha zava-dehibe an'io tsisy olona mahatsiaro milamin-tsaina tsony. Re manan-zavatra kely dia ohatrany misy fahavalo-dola, ohatra zavatra tsotra sahala hoe telefôna. Dia endahan'ny olona ianao tao Antananarivo manana telefôna, any ambanivohitra anao manana koho, manana kisoa, manana omby, dia angalarin'ny olona afatry ny famakitrana taty amin'ny tanan-dehibe zany. Ka io zany le asan'jila le tsy fandriam-pahalemana mipetraka mihitsy. Ka zava-dehibe io dia nandinika izay hoe ahoana ny fomba anatrehana an'io. Dia avy amin'izay nahatonga anay nieritreritira hoe le fomba fiasan'ny mpitandro filaminana, polisy, gendarme zany misy zahatra tsy de mety. Matoa ohatran'io ny efa ranon-dresaka, lasa manao dahalo-dolo ny olona. Taloha hoe any Atsimo any mangalatra omby dia any misy dahalo, fa amin'izao fotoana izao misy to dahalo any avaratra mangalatra vanila ary mahery vaika mivamono mihitsy. Ka io zany raha vao misy arena, misy zavatra azo babona dia mibabo ny olona. Dia zay ny eritreretinay hoe andaminana ny raharaha tokony dinihina kaiky ny asan'ny polisy sy ny gendarme. Manoloana ny asan'ny polisy sy ny gendarme zao ohatra hoe verina fa mampiravoravo tanana ny olona dia mandeha hatrany amina hoe fitsaram-bahoaka, tonga amin'ny fitsaram-bahoaka ny raharaha ara-tsosialy eto Madagasikara. Ho an'ny MFM manokana izay tarehan'Andriamatoa manandafy rakotonirina, ahoana ny fomba andaminana an'izany? Ny fomba andaminana azy araky ny hevitray dia averina ho vondrom-bahoaka tsy anjara-pahefana mahatapaka ny fokotany. Amin'izao manko ny fokotany natao mpitatihetra fotsiny, anampin'ny lehiben'ny distrikta dia olona teritendrena, mody hoe vidividina fa tendrena ny tena marina. Ka tsy mety iny fa tokony hisy fahefana avy eo amin'ny vahoaka zany olona voafidy mivantana mitondra ny raharaha, mandamina ny raharaha-pokotany. Io no akaiky indrindra ny vahoaka io, akaiky ny gasy io satria ny gasy ny ankamaroany mandeha tongotra fa tsy mandeha bisikileta na mandeha tomobile akory. Io zany mora tratran'ny olona io. Ka ny fokotany atsangana ho vonim-bahoaka tsy anjara-pahefana ny hevitray dia mena fahefana andamina. Ataoko hoe mena fahefana dia zao ohatra fa manomboka nisy fokotany ny mena birao, dia azo asiana ordinateur ao, azo asiana telefôna ao, vonjen'ny olona raha misy zavatra manahirana azy na ifandraisany amin'ny manam-pahefana hafa raha misy zavatra ilan'ny fanampiana. Ka izay zany eritreritray hoe eo amin'ny fokotany no tokony isian'ny fanavaozana haingana. Ka io ny mpitsara zany
mpanao ankety polisy gendarme de manao ny asany fa noterena izy tsy maintsy atrehana vavolombelona ny fiampangany olona ka izay zany a misy lalàna mikasika an'izay fa ny adina hivarotra hatrany amin'ny 91 fa tsy nampiarina mihitsy lalàna io ny gendarme sy polisy tsy mampiatra azy de mbola miverina idikevitra indray io zao a amin'ny anteny mira misy ankehitriny na anteny mira Pirenena sy amin'ny Sénat efa lany le izy fa ny nivoaka am'le vinavina-kevitra avy eo a le lalàna avoaka farany teo a ny mpisolo vava ny avocat zany nanjary naindraindra fa somary nampangengenina le olona safidy le olona voapanga hoe anatrika ny fiampangana azy sy ny fisaborana azy Andra matomanadafira kotonirina raha apetraka zay hoe apetraka ny rasa mangaika any amin'ny fokotany zay fidina miainga amin'ny olona lampanondrenany io ve zay tsy mamaritra fa afatsy ny hoe ny commune ny farafakeliny zany vondrobakitsy zay ara-pahefana marina mitombona sy mifanotaninao satria zao ny tena marina tsy azo ovana le voalazana lampanondrenina ao tao irakiraka ny fokotany raha tsy misy référendum la tsy misy fampiarana satria zay ny lalàna amin'io référendum amin'ny constitution am'izao fotoana zao io no zany tsy maintsy miakatra référendum zany io amin'ny fanovana constitution ka ny anova constitution olona telo mahafaka manao azy voalohany république karazan'olona moa sisa fa ny président république ny olona rery miaraka amin'ny conseil des ministres de ny sénateur sy ny député ireo zany mahazo manova ny lalam-panondrenana ka ireo olona reo a ny tokony anao le fanovana voalohany zay tsy manao hoe tsy azo atao fa tsy ny fokotany fa ny fokotany anisan'ny vaindohan-draharaha atao am'izay a mety manana ny heviny président hoe tiako tiako ovana mety manana ny heviny ny député sy ny sénateur hoe tiako tia ny ovana zay tsy miditra am'izay fa ny anay aloha ny heveriny zava-dehibe a hoe ny fokotany io ny maika indrindra am'le filaminam-bahoaka am'izao fotoana zao a ny fitsaram-bahoaka sy ny fiarovana ny ain'ny olona sy ny fananany ny fokotany ny fanovana haingana indrindra tokony atao zao zay ny fahitanay azy ka izay a tokony atao alohan'ny farany taona zany hoe alohan'ny sy ny fifidianana filohan'ny république amin'ny taona ho avy fifidianana filohan'ny république sy député zany tokony atao am'izay fotoana zay le izy hoe ho an'ny MFM manokana zany de ho alefa aloha ny fifidianana filohan'ny fokotany fa tsy tena maika ny fifidianana filoha-pirenena raha tantika tsy zay no mitranga fa fifidianana filoha-pirenena ihany no mandeha eto amin'ny firenena satria zay mampiazakazaka amin'ny mpanao politika am'izao fotoana zao inona no mety ho vokatra zay fantatsika nga ny mety ho vokany ikorotana ny tany tsy voalamina ange am'izao fotoana zao a zavatra mitranga rehetrarehetra any amin'ny fokotany maika fa isy ady hevitra sy fanolanana politika ndray amin'ny fifidianana am'izao toetra raha mandeha zao de mety ikorotana ny tany de zay hoe alamina aloha ny fokotany voafidy ny président pokotany a na ny satria hitanao fa na ny fanaovana listy ny mpifidy ara savoritaka ange ny olona efa maty mbola tafiditra anatin'ny listy mpifidy ny olona tokony hifidy tsy tafiditra teraka fanolanana daholo zany taloha zany a nylefileferin'ny olona teo lefideferin'ny olona teo fa am'izao fotoana zao tsy azo atoko hoe ampilamina tsony ny olona raha mbola mitohy ireny fomba taloha rena raha mbola mahatsiaro ny olona hoe misy alabato tadi tsara fa ny fanolanana politika mavesatra eto Madagasikara de miainga amin'ny fifanolanana atao amin'ny fifidianana foana misy alabato misy olona tokony hifidy tsy navela hifidy misy olana tena ho lany tsy lany ka izay ny anao atohinao mako ny resaka hoe fifidianana sy fokotana de zay hoe asio aloha ny fokotany milamina azona manana fifidianana milamina isy voka-pifidianana ho azysika ekena mba hoekindretra izy ekena zay ny eritreritray hoe tokony atao
Nagataka ianao hoe atao fitsapahakevim-bahoaka ny lalam-panorenana. Misy koa nefa manana eritreritra hoe tena fifidianana lalam-panorenana no atao, zany hoe misy lalam-panorenana maromaro tokony haroso ho an'ny vahoaka. Asa manahoana ny hevitry ny MFM mahakasika an'izay? Ny MFM tsy misy alalina amin'ilay hoe ifidy lalam-panorenana tsy hifidy. Fa ny MFM hoe ilay fokotany aloha alamina isin'ny filamina eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Ka na constitution ina na constitution ina no atao io aloha ny heverina fa maika. Avy eo manko mety tsy adevitra be hoe fédéraliste état unitaire zany mbola adevitra hafa zany. Ia hoe mipetraka any amin'ny sénateur sy ny député ary ny président de la République ankehitriny zany amin'ilay fanovana ny lalam-panorenana zay tondrany azy. Fa nitakinay fotsiny hoe ny fokotany aloha hatrehany maika. Iapilamina ny tany fa tsika ngefa ambavahoana ihany ilay ady an-trano. Efa bebe ny olona matimaty amin'ity satony. Zao misy mangalatra ny filahina koa any Ambatondrazaka. Filahin'ny olona zao dia alaina. Anaovany tsy fantatro anaovany azy. Makara koa ataony. Zavatra tsy misy mihitsy zany tsy tokony atao. Tsy azo akena. Ka izay ataoko tsika io fa ambavahoana ihany ny fiainantsika gasy tsy dia lavitra loatra ny eritreritra inisin'ny ady an-trano. Le rafitra ve mahatonga zay sa le fomba fitantanana eto amin'ny firenena sa le mpitondra mihitsy no manana olana Andriamatoa manandavitra? Efa nazava-kito ndray amin'ny le fomba fitantanana. Ohatra manome ohatra anao zao nanana omby manan'omby nisy nangalatra dia ny mpiandry ny tanànako sy ny mpiandry ombitro niatso fokon'olona. Dia olona 70 ny tonga nanaradia dia tratra le omby dia niverina. Ny gendarme eo amin'ilay ny vohitry ny commune atria 3 kilometra avy amin'ilay ny vohitry ny commune ny tanànako. Ny gendarme teo dia nijery fotsiny izy hoe ino zany mitrango ao tanànao zany. Dia niverina any amin'ilay ny vohitra izy fa tsy niaraka amin'ny mpanaradia. Ny mpanaradia amin'izany fokon'olona 70 mitondra zay hoetiny tsy fantatry zay hoetiny ihany. Mitondra fidina sa mitondra kibay sa mitondra inona. Fa ny gendarme manana basy niverina. Zay ny fomba fiasa zany. Tsy mety zany zay. Satria ny adita ny gendarme ange miara mifanana ny olona sy ny ainy. Ka iza fananako any amin'ny faritra ny aviako. Ny olona 70 tonga dia ny mifanatona anatin'ny adiny ray dia tratra le mpangalatra. Ny gendarme niala siny fotsiny dia niverina. Zay ny fomba fiasa tsy mety. Dia misy koa le lazainay hoe fanjakana ambanivohitra anaty bozaka manko ny tena marina. Ilay dikany anaty bozaka tsy miaka dapa ny resaka. Ny lapa dia lapan'ny fitsarana. Any amin'ny mpampanolalana na any amin'ny juge d'instruction tokony hiakarany resaka. Raha fa mahita zavatra tokony hampangana ny olon-dratsy ny gendarme na ny polisy. Fa tsy manao zay sady vitavitaina ny resaka. Vitaitsika eto ty fa ianao nangalatra koa ndana no mangalatra kisoa dia izay no mena ny vidin'ny kisoa. Nangalatra kisoa ianao dia ndana mangalatra omby. Zany hoe le gendarme zany sy ny polisy misy manan-karena haingana angereo. Zay anisan'le fomba fiasa tsy mety. Eo amin'le zavatra mitrango amin'ny mpiaramonina no ararotana. Le fomba fiasa zany tsy mety dia zay no mahatonga ny hoe le fokotany mety andamina an'io. Raha fa mba misy olona voafidy toteny ka mena fahefana sy fitaovana izany araky ny lazaka anao tao ohatra hoe président pokotany menao telefônina. Raha hitanao tsy mety ny ataon'ilay gendarme sy le polisy eo aminy eo dia afaka miatso amin'ny ombonin'ny olona ombonin'ilay olona tonga eo ndray izy. Hoe ny olona alefanao izao mifandehany ety aminay ety. Tsy mila mandeha tongotra izy mba makany mandray telefônina. Zay zany hoe mena fitaovana. Ny telefônina mena président pokotany zany tsy dia sarotra koa. Ino moa zany ny fahefana tokony ho ananan'le président fokotany tokoa Andriamatoa manandafitra kotin'indrina raha ohatra omena anazy zay fahefana? Ny fahefana io zany dia ny olona nifidy azy no mamatotra hoe tia ankatanay ataonao. Misy voafaritra ny lalàna.
hoe ty azony atao ty tsy azony atao fa akoatr'izay a ny olona koa mahalala hoe ny président pokotaninay ohatra hoe eto aminay eto ny président pokotany hoe tokony hikarakara ny fandivana ny tanàna sa tsy hikarakara ohatra misy sanao misy lalana madinidinika elakelan-trano iny any de misy idina le elakelan-trano isyny filaminana mba voara-maso zay olona mitady hivezivezy eo zany zany any fokotany manapaka an'izany fa tsy any commune tsy any district zatra mikasika anay eto potomboty eto zany zay ray vavahady ny olana Andriamatomana dafy Rakotonindrina no ety manana zay mivangongo any amin'ny fohy be foana ny fitantanam-bola amin'ny akapobeny tsy tonga hatrany amin'ny fokotany le tsy tafapaka tafavoaka tokoa ve raha ohatra ka tsy miaraka zay sa hoe tsy maninona raha mandeha am'izay ihany azy efa nisy ezaka natao ohatra tamin'ny tany amin'ny telo amby sivifolo zao nisy an'le 302 millions napetraky izy ny district de am'izao fotoana zao iny niakatra 1 milliard 500 millions isaky ny district am'ty taony ty tamy taona lasa iny a 1 milliard ny faheno koa azy a de manara-maso amy gazety fotsiny afa tsy nalalany any potony misy lapahatelin'olona ihany tena nahena piasa le 1 milliard tam'le budget tamy heritaona fa ny andro tokony a misy manjavozavo tsy hitazenaka azy le an'le vola ny am'izao fotoana zao koa ohatrzay ohatra zao ny andanimbola nandreo zavatra asako toto salama hoe seza atao amina azo pain tsy vokarakara zavatra marefirefy ohatrany no andaninany volany le hoe menany CLD ka ianao manontany hoe misy feny vola raha misy ny vola raha ty natao le izy aty tokony isy ny vola mena vola ve ny fokotany anatanterahany azy sa hitantrana fohy be ihany ny vola mena vola izy ary misy tso fampitiraketraka azo atinina fokotany ohatra zao ny etra tany ny azo atao nge hoe ohatra ny etra zao misy etra ny akoho ny omby ny alika ny saka ny tany misy etra-pahana etra zany azo apetraka amy fokotany sala misy apahana etra apetraka amy commune apetraka amy région raha any amin'ny firenekafa ohatra anatin'ny OCDE zao a dia ka ny volananana an'izany a miakina amy mpanao reo hoe ny teti-bola manjakany io miakina amy député any ny tenymerim-pirenena andanina an'izany raha fa lany era tokony atao ny resaka olana tany fokotany koa ve mety havany zany olana amin'ny fanana tany zay mampiteraka ady be hatrany ambanivohitra ka taty an-tanan-dehibe am'izao fotoana zao le tany tsy metsika misy mangalatra iny zany dolo enkay zany dolo tokony mena fahefana ny fokotany ny fandaminana ny famaritana ny fananana ny tany mitsombona ange zany fanontaninao zany ny fokotany no akaiky indrindra ny olona ao ty izy no voleny vojen'ny olona raha misy atra manahirana azy mbany zany ka akolohan'ny akarany aty amy domaine na akarany aty amy ministère-ny agriculture de ny fokotany aloha no ingany resaka azo atao zany anisan'ny fandaminana zany Andriamatomana dafy Rakotonindrina eo amin'ny lafiny ara-politika am'izao fotoana zao aiza ho aiza ny toerana tokoa misy ny antoko MFM zay aloha tsy mpanohitra manana sénateur anankiray zay io ny président de république no nangataka taminay hoe ranona ve kenao atao sénateur de nanaika de nanaiko le olona de izay zany anisan'ny fiaraha-miasanay amin'ny président Antoine Mapianina
zay. Dikan'izany ao anatin'ny fanohanana ny mpitondra amin'izao fotoana zao nareo na mouvance présidentielle. Mbola tsy hany zay mbola tsy hoe manohana zany zay na tsy manohana. Fa de misy asa mpanaovana anay de manao zay. Ary misy asa tianay atao sitraponay manokana sara miresaka fokotany io ataonay de hoentina miresaka amin'ny zareo. Hoentinay miresaka amin'ny président io, hoentinay miresaka amin'ny député sy ny sénateur io. Zany hoe fanoloran-kevitra Andriamatoa Manadavitra Kotondraina ve tsy midika hoe fifamatorana eo aminareo sy ny filoham-pirenena? Misy ange zany marina zay. Marina zany. Zay tsy ilaza hoe tsy misy zany. Fa ny hoe vafa azonao zay manko tamin'ny fifidianana foron'ny république sy député zay tsy nanana candidat kosa ary zay tsy nanohana Andratona Rarimampianina anay. Robinson taonanay miaraka tamin'ny Vansavalymanana. Fa misy antony hafa azonay ny fanatona. Aty orina ohatra zao ny antony mampifanatona anay tamin'ny CSR no nikarakara ny fananganana ny endrika eo. Anisan'ny olona nasandratra nampidirana tamin'izany Andratona Rarimampianina, Gérard Rabevohitra, nisy ny finance amin'izao fotoana zao, ny ambassadeur atsika any Canada. Eo zany ny olona nifatenina nalefa hianatra tany Canada ary nangana ny endrika eo. Ka ireo ny olona zay manana levenam-bola amindreo raha mifanatony ndray miresaka tsara mihitsy. Manaiky ny expert comptable et financier reo zany hoe raha tsy teo manandafy tsy voaro ny fananganana ny endrika eo. Ny antony nisy olona niady varotra mafy hanana an'io. Ny frantsay zao niady varotra mafy tsy hoe meo anay io. Tonga taty amitsy hoe menay vola anao na mena boky mena mpampianatra zay ilainao zay olona lany tamin'ny appel d'offre natao amin'ny banque mondiale ihany no menany io. Canadianina nazo azy tamin'izay faninana an'izay de nitazomina Canadianina le izy. Zany hoe valibabena zany zao le mitranga amin'izao fotoana. Tsy hoe valibabena mifazonao fa hoe karazana iny karazana levenam-bola ho zany hoe mahatsiaro zareo hoe ny zavatra soa nataoko napisy azy nampandehany eo. Zay. Ary manahoana ny fifandraisana amin'Andriamatoa Marc Ravalomanana satria tany foana ny nisy anareo tao anatin'ny antsoina hoe légaliste. Zay niaro Ravalomanana niaraka taminy ange zay. Azadiny Hussein nametraka Ravalomanana teo tamin'ny 2002. Nareo moa tsy tao tamin'izany. Ny fihavanana amin'ny Ravalomanana tsy de misy inona koa. Za zao nitsy hôpital de tonga namangy teny pasteur Rasendrasina sy Marc Ravalomanana namangy teny amin'ny hôpital. Sahala amin'izany koa président Andratona Rarimampianina tonga de niatso téléphone izy. Manao ny anao zany. Reo zany samy nanao fanampiana dôla. Ianao manao na fiarahana amin'ny Ravalomanana manao ny ataony. Tamin'ny voalohany izy niady varotra hoe tsika nohana ny hery Andratona Rarimampianina fa tsy ady amina. Miresaka an'izay tamiko izy. Nanaika. De amin'izao fotoana izay izy milaza mpanohitra zay tsy manaraka azy amin'izay lalan'izay. Zany hoe nisy ady vaky tokoa ve teo aminareo ara-politika zany no resahako io satria rehefa mijery ny tambajotra serasera mijery ny Mahery de mametraka mihitsy hoe Ravalomanana fahavaloko. Mahery Lanto tsy MFM mangefa tany ema. Mahery Lanto zanako fa tsy mitondra ny hevitry ny MFM izy akory. Ravalomanana fahavalony raharahany zany fa tsy raharahan'ny fianakaviana manandafy na raharahan'ny MFM. Fa Mahery Lanto heviny manokany zany. Hoe folon-dehibe iny fa tsy laza kely tsony le 70 taona iny. Zany hoe ny MFM manokana Andriamatoa Manadavitra Kotondraina sy ny Tiako Madagasikara zany ve tena sarakevitra tanteraka mihitsy amin'izao fotoana. Sarak'izay. Tsy ohatra zao mikasitra ny mikiresaka fokotany sy ny feran-taoniny ty. Hitanao tsara ny fihetsiky ny olona manodidina ny Ravalomanana na nafokafokany nataony. Na nafokafokany io na nohitrany io nataony. Mihoatra ny
nangatahana Ravalomanina tamiko Jean Staravelson hoe anampy an'ny lalao Ravalomanina raha falatsaka fidina izy de amin'izany Ravalomanina mbola tany Afrika Atsimo de raha manaiky raha ohatra Jean Star manaiky raha manaiky io lalao de natao ny fampiarana tamin'ny Jean Staravelson sy lalao Ravalomanina sy marika Ravalomanina de nakany Jean Star de lasa an'zareo any Jean Star zany ny findrarainy any tsy aty aminay tsony zao Jean Star zao tsy mitondra amin'ny fiainana tsony Jean Staravelson hitanao zay zao anisan'ny manama tamin'ny fivitanana mera reny any de tena niasa mafy lalao Ravalomanina tokoa Jean Staravelson ary asa moa zay toerana misy azy amin'ny commune amin'izao fotoana zao tsy de fantatro loatra. Misy ny olana ara-politika mitrangy eto amin'ny firenena ny amin'ny hoe fahalalahana hitondra fanio-kevitra anisan'ny voasakatsakana amin'izany ny 15 taona ny tiako Madagasikara asa manandafy Rakotondriana mpandala ny demokrasia ahoana ny fomba fijerinao an'izay? Za aloha tsy mahalala zay zavatra fantatry ny préfet za tsy afaka mitsara zay lafa zavatra zay fa avy aloha fa mifamaly izy io efa mivoaka an-gazety anga io Ravalomanina mamaly ny préfet nilaza ny heviny de aloha fa ho hita ilay izy fa za tsy andany hoe atsinary avy hatrany fa miandry hitranga zay fa zay tsy tompon-draha raha amin'izany akory. Fa raha mijery ianao ny fiainan'ny firenena tokoa ve malalaka ve fanio-kevitra eto Madagasikara sa voatery tokoa? Ianareo ny mpanao gazety sy ny mpanao radio aloha malalaka mahazo miteny zay tenenina marina fa mitaraina ny mpanao gazety hoe teritery fa tsy de milaza zavatra mitombona loatra zany satria ny afa-tena atao ny fampitahana tsy de raha finoany lalàna any amin'ny firenena hafa akory ny lalàna eto Madagasikara mikasika communication iny. Eny ary Andriamanitra mandafy Rakotondriana isaorananao amarana ny dinidinitsika asa inona no mety afatrafatra hoentinao amin'ny piano tsika? Zay hoa ny afatrafatra petraka IMFM zay ihany ambivitra mangirifirany olo zao amin'ny fiarovana ny ainy sy ny fananany ka mila milaminanga anaty tany zay ny avatra tena hipetraka satranao. Isaorana Andriamanitra manandafy Rakotondriana ny vahiny teto amin'ny radio Atsiva ary metrahako ny veloma mandrapitafa mandra-piona Andriamanitra manandafy de mirarosoan'ny radio Atsiva misaotra ny piano zay nanaramaso manantena ny isy valiny mivoaka avy any amin'ny raisinareo. Eny ary isaorantsika ny Andriamanitra manandafy Rakotondriana Flou National ny antoko MFM isaorana ihany koa tsika rehetra naharitra ny eno hatramin'ny farany tokolasy tongovavy ametrahako ny mandrapitafa mandrapiresaka mirary farany herinandro mahafinaritra ho antsika rehetra indray.